Tsisy ologno tsisy talenta, talenta ko vony tsy hain'olo maro e. Randrianasoavina zany ka niantso ihembo agnisan'ny le magnano tononkalo e. Be alagnana 408 e malaza mamboly vary e. Am commune e. Ambatorihesta, Agnalila, Ambovon'omby, Ambararatibenord ary Mangindrano kapitalin'ny Reba. Za baka hivolagna fa tsy hikabary commune Antany Secret malaza mivoly vary. Efa lamaody ny magnery sy mikibota ko tavandragna hombo fogna hela le raha tsy maintsy ata. Entigna agnatsaragna ketsa lalia koa ny hery sa kibota. Lagniny agnaketsa vita lôhalôha ka zagny izy tegna tsara satria mahampitagno dinika avy tagny izy malaky fogna dinika atan'olo agnaty tokantragno. Indrindra olo mpivady, zegny antsoina hoe mon amour, dinika ata famoriagna vôla amin-tany angalagna arivo par jour. Eto ko baka ahitagna antegna raha. Satria par jour am hasavary tegna misy tsy za-draharaha. Sasany votsa tagnany ny hasavary tsary fataony avy am tany faviany, sasany ndraiky tegna firegnagn'olo, olo za-draharaha izy tsy mifegny raha fa tegna kiniany. Eto mahasarotiny olo tompon'asa amin'olo votsa tagnana sy ndraiky tsy mifegny, mba hita le olo te hiezaka noho ny zavatra tsy fataony ka lasa votsa izy miasa omegny vola fa tsy complet-gny. Mba hita lolo fa za draharaha izy miasa kiny am tavozavoza tsy amezagna vôla na tary ary zato satria azy niditra tsy raha ny forcing. Maro koa ireo par jour ratsy talandaha tsy mahafoy bonus amle olo tompon'asa lera koa fa tampry tady na tandromagna afindra igny tsy fony dia fa lasa voly vary sy zava-misy. Maro zare par jour tonga am faritra re mahazo vadiagna amezanjare lakony ankorefy miaro makaniky baka le zavavy variagna zio hatram lehilahy misy mahazo vadiagna ndraiky na tsy pako vaiavy mitovy araiky te hinambady tambitambiziny anah le kibotra tsika roe hiaraka hitady tafidoko le zalahy ary tegna hanaranaka ny fahanany am rongisy miharo maro anaka anefa ity dia mba eritrereto ana vahiny andre na top tanagna indrindra na hangala karama miara-miasa na ny tiroson fanambadiagna. Olombelogno samby amin'ny talentanazy avy amin'ny tany fahaviany. Misy mpamono olo, mpangalatr'omby, mpagnandraha tsy manjary, mpamosavy sao dia efa nahazo lalim-boagna amin'izany. Voly vary sy zava-misy. Raha misy koa ny ologno misy tia mangalatra am-bady, Mikinan-kina manokana le raha nefa le raha nirahagna nitady ary tsy raha mangala helihely sasany mangala misy firy gony nitaky trosa baka le olo tompon-draha jusque le raha tsy voavony nikorontagna nivadiagna ary miafara ny fisarahagna tsy agnadiako le olo koa saraka raha tsy anaovagna ny fifagnarahagna. Voly vary sy zava-misy. Izy koa fanondragn'olo, rivogna le olo tompon'asa karaha tsisy olo hitonga satria tsisy olo mandeha an-tanimbary raha tsy misy vola manonga. Na mindragna vahiny, na ndeha tompon-tanàgna, zare tsy mandeha an-tanimbary raha tsy amin'ny andro matsagna. Na tsy havana, na mbô agnisan'ny fianakaviagna, ty-draha tsy manjary fahitako azy fô mbô manjary fisoloagna. Voly vary sy zava-misy. Izy koa fa lôha tagny, maresaka agny agnaty ala. Somary manintsy maraindray, mialigny agny fô ry zalahy, saika latsaka ny fanala. Misy ôlo mahazo azy maty, tsara mandeha agnaty ala. Anazy fa ny amy regny fa regny le ôlo misy drala. Mpanoratra, Randrianasoavina, zanaka Antsohihy, ôtra 38 470 317 35. Misaotra tompoko. Sans Street Pays Randrianasoavina.